Aiza e, tadidin'lah Tantely e? Tantely iza? Le sipa akaman'i Rijy iny e, le niaraka tamintsika teny Amerika-Sina iny tamin'ny février. Ah ie, le forme be iny. Ouais. Fa ahoana? Ah ie iny. Vao notantarain'i Lery anah teo fa tena niaraka tany amin'ny polisy hono izy roa avy nametraka plainte fa tena voaolana izy tamin'ny week-end teo. Nga? Fa naninona ty? Tena tany amin'ny boite hono niaraka tamin'ny sipa akama e. Dia tena niresaka tamina bandy teo zany dia avy eo nanaraka an'i Lery tanaty tômôbila. Dia Lery zany efa nitente fa izy tsy nanaiky. Hoe tsodatsoda fotsiny tu vois. Dia avy eo forcer-n'le bandy tao nidiny ny vam et tout dia nataony tao dia avy eo Lery lasa navelany teo tantely. Eh. Tsy maintsy izay moa no niafarany ko. Tsy maintsy izay ahoana? Maika e. Jereo fotsiny amin'ireny fiakanjo niaraka tamintsika tamin'ny andro atoandro ireny. Maika fa amin'ny alina. Môla loatra iny. Aiza moa? Tena matotra ve elah zany le? Na elah ary ve tsy mba te hipetaka kely an'iny raha tena hoe Wow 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 stop stop ok aloha. Tena tonga saina amin'ny zavatra tenenin'lah ve elah zany? Inona no idiran'izany amin'ny hoe tsy nanaiky izy fa ni-forcer-n'le bandy? Zandry a, elah hoa aza diso matoky sipa loatra ohatran'izany. Sipa kialy fantsy be iny. De un, inona ny alehany amin'ny boite raha ohatra ka tsy mitady. Deux, inona ny anarahana an'le bandy anaty vam raha tsy efa kaopy an'ze action hiainga hein? Zao fa baraka. Na le polisy ary angamba latsaka be notantarainy an'izany tao. Waouh. Le reny le mody hoe ah ka nefa mitady an'le virilité izy zao mec mitady an'le mâle alpha izy amin'iny. Ohatr'izany ny fisainan'ny lahy ty. Mais quoi? Milaza ny marina aho? Aiza e fais pas ta chochotte.